Izay no makasika niny fa Nanatanteraka hetsika tam-pilaminana na ihany koa nantsona izy ireo hoe tohivakana ho fanoherana ny delestazy ny maraina teo ny fikambanana Wake Up Madagascar na ny Mitsangana Madagascar naneho ny heviny manoloana ity hetsika ity ny filohan'ny tambazotra nasional miaro ny zony mpanjify na ny RNDC no avatarany maro azy. Ny fisehon-javatra dia zao teto nanomboka tamin'ny olona 7 ny fampitatana tsy ampy 2 minitra tao anaty zay tonga dia efa akaiky ny manjato mahery ny olona fampitatana ary nomena hoe mba nisy tsara sitrapo zany tamin'ireo tompona ndraiky tamin'ny filaminana hoe hiara manana ny delestazy zay tsy fahazakana an'io dia hoe 15 minutes rehefa tsy ampy 10 minitra nefa lefa lava be le filarina efa any amin'ny 100 metatra dia hoe mbola 2 minitra fotsiny azy nefa fampitatana dia hoe ahinao 5 minutes mbola sy tonga koa le 5 minutes dia hoe raha vao fa tsy nazahoana lalana zany hoe noeritreretina angamba fa tsy ho hisy le olona tonga ary sorana ny mpanetana rehetrarehetra na ny ray andraikitra satria hetsiky ny olo-pirenena tsisy am-pilaminana no atao fanehoana ny zavatra tsy zaka eo amin'ny fiarahamonina ary hevery fa mbola misy fotoana na merenana an'iny na amin'ny hery na amin'ny tapabolana na amin'ny herin-taona fanehoana ny zavatra tsy zaka tsy voatery ny tsiramarery ihany resanao anatiny betsaka ny zavatra tsy zakantsika amin'ny fiainantsika hetsika am-pilaminana tsy zavatra homanina fa dia mivatanao tonga avy any dia mifampitatana maneho ny firaisakina koa ao anatin'izay zavatra zay amin'ny zavatra tsy mahafaty. Io zany ny fanjakana zany tena tompona ndraikitra voalohany dia hoe inona no vaindon-draharaha ny fanjakana matony fanjakana tsy ao anatin'ny vaindon-draharaha io mitika zany fa ataony amban-javatra mampaleo nefa dia ty hoe ny akamaroan'olo nefa tsy fonctionnaire fa mitady vola amin'ny alalan'ny herinaratra daholo ny coiffure en cyber sesisa zay tsy manana fandraisam-bola isam-bolana zay apetraka ny fanjakana izy hoe zany misy azy ka ho zay hoe fanjakana dia tokony mandray andraikitra fa nitety-bola zany tokony atokana ho an'ny jirama io aloha zay vao medritra ny zavatra hafa ary samy miaraka miafo ho io zay ny mahatonga ny olona menimeny sasany galabina afaka mividy groupe amin'ny karamany fa ny ato mampirehetra labozia vao mainka mitombony facture jirama tombony fandaniam-bola ny tokantrano tsy mety zay zavatra zay fa tokony hitavaolana aingana ny fanjakana ao anatin'izay za zany dia mieritreritra foana hoe tokony hiezaka dia tena anao ny effortny araka n'izay tratrany satria fa nisorona ny ministre misy ministre par intérim eo dia tokony anao niezaka zay tratrany matona ndraiky nandray ny intérim ny toerany io.